Hevitra mankany ankoatra. Nosoratan'i Itokiana na Toky Gérard Rabemanantsoa. Hovelomin'i Anjariliva. Vanintsoa. Miaraka amin'i Mihaja. Ariliva. Le Mec. Ary i Tahiana Nantenaina. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa. Andro fahaefatra. Tena hoe tsy noraharahian'ny zoky ny antsoantsoko. Sao dia marenina kosa aza io razoky io e? Jamba kosa aloha tsy inoako e. Raha jamba ve izy hahita lalana sy tsy nahita ny nisamboran'iny olona iny any avotra? Hum, mety marary saina koa angamba na miara-miasa amin'iny olona mpamono olona iny mihitsy. Maninona moa no hoe ny tato anatin'ity bus ity i Avotra no nahatsiaro tena rehefa avy nitaritaritin'ilay tsy vanona iny tamin'ny tongony? Tena mila mivoaka tato aho sao za indray no cible manaraka ato ka. Andraso hoe andramana sokafana indray ny varavarankely e. Tsy mety misokatra ireto fa mihidy be daholo. Andraso hoe hofonosiko amin'ilay ambina lobaka novidiko teo ny tiohako hamakiako an'io fitaratra io. Kay, ny tanako fotsiny marina no marary. Tena mafy be tsy mety vakiana ity fitaratra ity. Eh eh, ajanony amin'izay re io zavatra ataonao io ry Miraj fa ny tananao fotsiny ange no ho mangana eo e! Ah! Misy vehivavy lehibe indray io mijoro eo an-dalantsaran'ny bus io. Tamin'ny fomba ahoana indray re ry lanitra no nidiran'io ramatoa io tato anaty bus tato e? Ho lasa adala ihany ny hafarako raha izao no toa ka. Mipetraha re fa inona ary ity taitaitra be ity e? Taiza kay no nahalalanao ny anarako azafady e? Anarana efa niverina impiry tato amin'ity taxi be ity koa ve amse kely dia ahoana no tsy ahaizako an'izany? Angaha ianao teo foana hatramin'izay no naheno izay resakay tato ka? Dia mankaiza hoa ity taxi be ity no tsy mety tonga mihitsy e? Nefa koa moa raha ho tonga dia tonga aiza? Ty izy aza tsy hay hoe mianatsimo sa hoe mianavaratra. Fantatro fa reraka ny sainao mandinika an'izao rehetra izao e! Fa zao, mahareta kely re dia hazava aminao ny zavatra rehetra e! Zavatra inona anefa e? Tena mahalasa adala anah izy ity marina. Sa ve efa lasa adala za ty e? Sao dia mba ohatran'izao iainako izao ary ny iainan'ireny olona adala mirenireny ireny? Mety hoe ny vatako no dilera sy manary lamba eny an-dalana fa ny saiko sy ny fanahiko tavela ato anatin'ity fatina taxi-be ity. Aza dia miteniteny foana re anako ô! Tsy adala velively akory ianao fa miaina zavatra tsy takatry ny sainao fotsiny e! Ary tsy ny olon-drehetra no miaina an'izao iainanao sy hitanao izao. Dia ny tianao tenenina izany hoe tokony hifaly aho? Tokony hifaly aho satria miaina zavatra tsy niainan'ny olona? Eh eh, tsy izany velively re no tiako lazaina e! Fa inona ary e? Hazavao fa tena ilay tapy hatramin'ny lohako ange e! Mipetraha fotsiny aloha ianao dia misintoana rivotra tsara. Eny ary e! Efa mipetraka ary za zao sady misintona rivotra tsara dia ahoana amin'izay e? Toa lozanao mijajilika mandinika anah indray re e! Ah! Hum, ary ohatran'ny efa hitako ange ity ramatoa ity e! Nefa taiza moa? Vehivavy sahabo 60 taona eo ho eo. Manao satroka kopaka, manao ambonin'akanjo mena, zipo lava misy dentelle any ambaniny ary ballerine ny kirarony. Ary toa variana be ange se kely izany mandinika ahy e! I Ramatoa Ranjahary ianao e? Eny anaka, za tokoa re ty e! Tena zao aho vao tena resy lahatra fa ianao le hita faty le hoe nisy marika hafahafa toy ny dorana teo amin'ny lamosina. Hitako moa ny tsy vaovao amiko ny fiakanjonao ko. Hay moa efa hitako tao anaty gazety. Dia izao koa aho vao tonga saina fa hay mitovy le marika tao an-damosin'ny avotra sy le hita tao aminao. Aiza mety olona iray ihany no namono anareo? Andriamanitro! Zay vao azoko. Aza hitako re ka. Eh eh, misy inona e? Sao dia efa aty amin'ny tontolon'ny maty ary no misy antsika e? Matoa afaka miresaka amin'ny olona efa voalaza fa maty. Hum, aty amin'ny tontolon'ny maty ve nefa dia mbola harihirifiry ka? An? Valio ary Ramatoa Ranjahary a! Efa aty amin'ny tontolon'ny maty ve tsika e? Hono hoa? Tsia! Ka aiza ary rehefa tsy any amin'ny tontolon'ny maty e? An? Tsy aty amin'ny tontolon'ny maty akory no misy antsika fa ety an-dalana ho any ankoatra e! Inona anefa no maha samy hafa an'izany e? Ee, samy hafa izany ko! Midika izany fa mbola an-dalana isika fa tsy tonga any amin'ilay tena tanjona. Tena tsy misy azoko. Zao ary e. Inona no maha samy hafa antsika sy ianao satria ianao efa tsy nolavinao fa efa maty. Za zany ahoana? Ny anjara sy ny lahatra ihany no hamaritra ny hoavinao na ho velona ianao na tsia e! Fa raha ny momba ahy sy izy mianadahy niresaka taminao talohako indray a! Mbola sarotra. Ny vatanay no maty, ny nofonay no raraka, fa ny fanahinay kosa mirenireny toy ilay nolazain'i Melanie taminao e! Lasa esprit errant hozy ny frantsay izay. Dia ahoana izany ny amiko ka? Tsy nahatsiaro maty izany mihitsy ange za e! Fotoana manao ahoana izany no nahafatesako? An? Sa za le tafatory tato anatin'ity taxi be anangako ity dia niala tamin'ny vatako ny fanahiko? Ehe, tsy anjarako ny mamaly an'izany anaka. Fa anjaran'iza anefa e? Anjaran'ingahy Fanilo? Mety ho izy tokoa. Ary ohatry ny mijanona ange izany fiara izany e. Ela ny ela marina fa nijanona ihany ilay fiara. Tonga izany tsika? Dia tonga aiza anefa? Misokatra ho azy ihany koa ny varavaran'ny taxi-be. Aleo hivoaka malaky sao kiatona indray ity ka. Andao malaky Ramatoa Ranjahary fa inona ary ity mijorojoro fotsiny ity ah? Hafa ihany ny rivotra aty ivelany aty. Leo ny tao anaty tomobile tao mihitsy aho. Ary iny fa nivoaka tao anaty fiara koa ingahy Fanilo. Raha izany hatezerako izany ny ampariko a! Efa nitinginiko ny totohondry teo io. Oay! Ary tsy misy tarehiny ange izy izany e! Jiro mazava ohatry ny labozia fotsiny no nasolo ny endriny. Fa olona inona re ty e? Zotra makany ankoatra. Nosoratan'i Itokiana na Toky Gérard Rabemanantsoa. Novelomin'i Anjary Liva. Vanintsoa. Niaraka tamin'i Mihaja. Ary Liva. Le Mec. Ary i Tahiana Nantenaina. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjary Liva no nanatontosa.